Fa ahoana e? Ary iny ty mampitomany andry? Tsy haiko tsony akeo Sylvia. Tsy fantatro tsony hoe inona foana ty zavatra mahazo anay sy daty ty. Fa misy inona nefa e? Sa marary izy? Ie. Vao niantso ahy teo Bera fa nipoteny valala daholo ny le vary nolazaina tamintsika fa hotsinjainy. Tsy nahasaky izany data dia zao ndraiky narary zao indray. Ka marary aiza nefa izy e? Marary any Beraviny. Ka aiza moa no misy hôpitaly any? Tsy haiko tsony e. Najoro a. Aza manao ohatran'io ndry fa mila mandami-tsainany e. Indrindray no raikitra retina ty. Aizy ry Beravina mbola ale. Tsy maintsy tonga koandro Sylvia. Dia akandro tsy esana indray zany ndry. Ka avelako amin'izy irery ihany ary data ozy ndry e. Ohatry ny fanontaniana tsy dia ampiheverana kosa ny fanontaniana petraky ndry amiko izany. Tena manany asa ndry mihitsy ana tsy rarahako e. Ny fitsaboana ny data aloha zao no maika. Aka permission ah, mahazo aho tsara, tsy mahazo aho tsara, manao absence non motivée. Mitady asa hafa ary Sylvia rehefa voaroaka. Na dia mijanona mipetraka any ambanivohitra moa maninona? Inona ny maharatsy an'izany? Efa tsy ho anjarako mihitsy koa angamba ty asika. Aza miteny an'izany akia. Ka inontsony arozy indriny mbola azoko atao. Dia lazaina fa mbola fitsapana anay sy dady indray izany izao. Zakako masoandro hiposaka foana ho andry. Sylvia, tsy zakako tsony izao. Zao a. Maherezy indriny Najoro a. Aza diny fa Andriamanitra tsy hamela irerenareo mianaka izany. Misaotra mifankahirezana e. Nefa ampy izay, tena ampy. Dia anainga izao izany ndry sa tsy te ho tara fahatongavana any amin'ny dada. Zao dia zao ihany a dia hitady fiara dia hanao lavalina monjy ny fandriana. Ohatr'izao ary rampitso efa tokony mitsabo any dada. Dia mbola andeha amin'ireny lalana lava sarotra ireny izany Najoro. Amin'izay dia izy irery fa tsy mba misy namany. Dia ho ketoketohy ny eritreritra sy ny adi-tsaina rerany anaty fiarany izy. Mampalahelo. Amin'ny fotoana sarotra toy izao indrindra no tokony hisehoany namana afaka hampitraka sy mifanampy. Tsy hamely rery azy ihany aho. Hiera amin'ny any am-piasana dia hiteny amin'ny taleha mba afaka hindrana ny fiara tsy mataho-dalana ao amin'ny toeram-piasako. Sady fantantsara koa dokotera Fenitra. Nalahelo mihitsy azy izy rehefa nilazaiko ireny zavatra nahazo azy ireny. Mino afa manome izy e. Izy raha teo koa ny filohan'ny teraka fisakana eto Antananarivo. Najoro a. Mihaino andria? Zao akia. Hiaraka hiverina amindry ihany a. Marina very Sylvia, hiaraka hiverina any? Ie, tsy hamela andrirery ihany a. Akandro fiasana koa dia andeha isika. Zao a dia hiantso any amin'ny talehanay mba hindrana fiara hoentintsika any. Tena misaotra betsaka Sylvia. Nefa aloha sao dia mbola rampitso vao avela ndry. Zany ka tsy maintsy manainga zao e. Tena tsy hijanona eto tsony a. Zao akia dia hiantso azy a. Mba ho afaka hoe zao atoandro zao ihany tsika dia hiainga. Eny ary ataovy izay hitandry fa mety fa zaza ary ajanony amin'izay moa ty fikorofany ty e. Manana finoana fa lasa zao atoandro zao ihany sika. Sady fiara tsy mataho-dalana ne no entintsika any. Eny ary. Atolotry ny radio feno manio anao ary amin'ity alina ity. Ny fizarana fahadimy sady farany amin'ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe fitiavan'ny dada. Sanganasa ny Simone Menjanahary. Ireo hanome aina ny tantara: Odilon, Yada Fister, Jona, Boaz, Antoine, Naina Rakotondranaivo ary ny mpanoratra niaraka tamin'ny Mampitono, Lalaina ary Anitra. Nandray feo Odilon Rafalimanana. Tompona andraikitra sy mpanantontosa Simone Menjanahary. Fa ono Alex Robera. Ahoana izay tatapoly a? Efa mba niantso angiavy e Najoro. Ie, efa niantso azy ako. Dia ahoana ozy izy? Izy hoa andeha hanao lavalina any alina. Ay, Alex ro atany fiara amin'izao alina izao a. Nefa andaina angety teny efa marary e. Ka dia miankina amin'indray iny koa. Dia tena raha tokoa ny mahazo azy ao ry tatapoly e. Tena marina ny teninga. Fa ono a? Mba ahoana ozy izy ngazara maheno an'izao mahazo any dokotera izao? Aho any dia tena tsy avy nahita ngazara hatramin'izao. Fa inona kay ry mahatonga anao hiteny an'izay? Lasa ihany lesiny saiko amin'izao zava-mitsangy izao ry Bera. Tena manahirana aloha izy ity tatapoly a. Re olona kely finoana ny ohatran'ny dokotera io fa dia tena efa lasa mihitsy ohatr'izay. Fa hono, mba nakay tokoa kay ngazara. Ka izay ihany koa natonga nanontany an'seho teoko. Fa ahoana a Libera?
Ie, dia tena tsy misy tadidin-gah mihitsy ve zany zalana nafika an-gah iny e? reny mikasika an'iny aloha dada Paoly dia voahoy teo a. Efa nondrasiny zalahy tanana manko mikasika azy iny. Efa manomboka miamaiziny koa ny andro ity dada Paoly ko maninona kay rehe mba mody vetivety aloha apiditra ny omby raika sisao sady ametraka ny trano amin'ny zalahy koa. Mandeha anary e, fataoko anay eto aby. Sady mino aho fa sady ana loatra izy angamba. Eny ary, zay zany. Tsy aloha very Sylvia tonga dia mifantaniany amin'ny hopitaly sika. Maninona nefa aloha raha atsony Bera mba ahafantarana izay misy andry zareo? Marina tokoa zany. Andrasoary aloha atsona tokoa Bera e. Allo Bera? Allo Bera ve io? Fa mba nimerony koa ary ty. Fa iaka izao azafady. Najoro ihany ty ry Bera. Aiza ho aiza kay nareo io? Kay ve najoro e. Ety amin'ny hopitaly anay izao fa nareo kay aia? Efa hiditra ny tanàna mihitsy izay izao fa ety amin'ny tetezana ity. Kay ve? Ao ary fa hotsenaiko tokotany ao nareo. Tandremy tsara ry Bera fa mbola alina be ny izao andro izao e. Toko aty aby anay dada Paoly. Ay, rehefa avy eo zany fa hono a mba manahoana nefa dada ao? Efa tsy de magnahiky ora izy fa reraka fotsiny. Tsara zany. Zay ary fa rehefa avy eo indray Bera. Ahoana hono aky? Eny amin'ny hopitaly hono ry zareo. Ka mba manahoana nefa hono dokotera? Tsao lazainy Bera hoe tsy de maninona fa mbola reraka fotsiny hono izy. Tsara zany. Fa aiza moa zany misy ny hopitaly ety ry Najoro? Ohatrany tsy de tandrotandroko loatra mantsy tamin'ilay tsika taty reniko. Vao tafialan'ity fiakarana be ity sika dia ao ambonimbony ao ka misy fiangonana iny ao dia eo no misy azy. Ay, ory Najoro a. Ohatrany misy olona mitsilo lampy any ry ambony ry e. Eny tokoa, mety ho Bera angamba io ka. Ny teny mantsy izy fa hivoaka eny an-tokotany. Tena suran'izany ve ndry e? Ka eo mihitsy eny misy ny hopitaly e. Eo aloha eo sika mivily miakatra sofera. Tena ohatrany diso lalana tsika izany. Hitandry Bera sy dada Paoly io mijoro io. Dia aiza koa nefa izao izay ao hopitaly eo e? Sa hoe veriny Sylvia fa toy ny any an-drenivohitra ary ny aty. Raha tsy diso ohatry ny reny antsoina hoe CSB reny io a. Fa tsy haiko na CSB1 na CSB2. Ry zareo ve tia tongotiry Bera? Tena mino aho dada Paoly fa izy regny a. Najoro anefa niantso ahy teo. Tonga soa ary nareo anaka. Misaotra dada Paoly. Tonga soa e. Misaotra betsaka. Dia ahoana ry Bera? Aiza dada? Ao izy ao e. Efa tsy manatsony ve nefa izy e? Efa matsaratsara izy anaka. Fa somary mbola reraka. Mahafy loatra tia nahazo azy ity a. Andao ary tario any zay e. Andao aky Sylvia. Aleo ianao ry Bera mijanona ho namany sofera io eo aloha fa avelao dada Paoly no hitarika anay ihany. Eny ary mademoiselle. Mahaizana be koa ato zany a. Sady tena manepitra be a. Ka betsaka loatra nge ny olona miditra eto e. Dia toy izao foana ve ny eto ry dada Paoly? Hatramin'izay anaka. Asa izay mba ho fivanana anao rinany. Mandrosoa ary nareo mirahavavy fa ato no misy azy. Ndray dada. Najoro a. Somary mbola matory izy fa efa somary alalina vao mba no azo tory a. Misaotra indrindra dada Paoly a. Andraso voasiko vetivety ary izy. Dada. Dado. Dada. Tonga izay. Najoro Sylvia. Ay, tonga ny zanako. Manahoana nareo roa? Salama tsara izay fa dada no mba manahoana ianao izao? Eno a, nanahoana tokoa dokotera ny fahasalamanao? Izao efa mba mahazoazo aina izao ahy. Isolan'Andriamanitra anaka. Dia efa tsy maninona loatra intsony izany dada. Aiza nefa ny mbola hen'ny dada hoe marary any dada ka mandreraka ny dada? Izaho anie tsy dia hoe naninona loatra fa ohatra taitra fotsiny an'ilay zavatra hitako teny an-tanimbary. Dia izay no navoa ohatr'izao. Ka vokatra izay fahatairanao izay mihitsy mantsy no mety nampiakatra tampoka ny tosi-dranao. Angamba tokoa Sylvia. Tena marina mihitsy izay voalazan'ny Sylvia izay ka. Fa efa tonga izay izao hikarakara ny dada dia malaky sitrana amin'izay moa dada ô? Eny anaka. Vao mahitanao anie dia sitrany dada e.
Ka tsy aleo aloha avy dia omena an'ilay calcium sandose amin'ny sachet izy. Ay, miankina amindry ihany ka. Eny e, mety tokoa izay raha ohatra ka nitondra tokoa anao Sylvia. Iny mantsy mba tsy dia effervescence dia tsy manaitra loatra ny tosi-drako. Ka nitondra fanafody maromaro mihitsy anie Sylvia e. Ay ve, tsara. Sao tsy misy mantsy aty. Fa nalaky be ihany nareo roa nahita fiara ihany. Ka izay atongavana aloha no tena tanjona ry dada. Fiara tany ampiasandry Sylvia no nitondra anay. Sady reny fiara tsy mataho-dalana reny mihitsy. Eny e, misaotra anao Sylvia dia misaotra ny any amin'ny toeram-piasanareo ihany koa. Ka olona mahafantatra tsara anao koa anie dokotera nitalianay e. Zany eo. Izy mantsy no filohan'ny zanaka fisakana ao Antananarivo. Ay, dokotera teo ve? Tena mifankalala tokoa izay miralaka. Maninona raha le ho vivao aloha no hanaovana fanafody rikala? Marina izany. Zaho koa tia variana mijery any dada eto fotsiny. Tia rekia. Fa maninona nefa ny variana mijery any zanako e. Ka manina sady malailo any dada ne ay. Ity ary aloha ny fanafodinao dokotera. Ay zary. Dia mba inona daholo nefa ny fanafody efa nomeny any dada e. Tsy haiko anaka fa mety ho hitanareo anatin'io karina io angamba. Sady inona moa no fanafody isy aty ambanivohitra aty fa dia izay mba mety azonjareo atao aloha no atao e. Hoe jereko ny kariny any dada. Ie, hitako ato reto tokoa. Ary tena tosidra mihitsy ny navoanao fa dia naninona e. Mafy loatra ty fitsapana mazo atsika aty anaka. Na izany kosa zary dada tsy tokony ho tonga amin'ny zavatra sarotra toy izao kosa e. Loza neraka izy fa izany hoe moa tsy natrehanareo ka ohatrany hoe ny mora ny milaza azy a. Nahatanjaka ihany aza dokotera fa ambony ihany ny tosidra nahazo azy Sao mbola reraka aloha dada fa matory amin'izay e. Efa tonga izay izao dia tokony mba hilamina amin'izay ny sainao. Sady vao mba aingana teo kosa ngeny mba no azo tory. Efa tsy dia maninona aho e. Tokony ho tenenina ny dokotera dia raha pitsy maraina ihany tsika dia miala ety dia aleo mody. Koa tena mieritreritra n'izany sa ahoana keo Sylvia? Eny e, marina izany fa aleo aloha jereko vetivety ny tensionanao dokotera dia ho hita eo rehefa avy eo. Ao ary. Efa tsy dia maninona tsony 13-9. Hitako reraka loatra nareo miravavy fa aleo aloha miala sasatra kely azy. Neny dada koa ny andro rehefa arainako. Avelao amin'izao fa dada ny matory amin'izay e. Ao akendry ny tsotsotra eto ambony kidoro eto ry Sylvia. Za aleo ho eto tongom-pandriana ny dada eto. Nefa dada Paul izany mba ho aiza? Tsy maninona anaka fa avelao aho naman-dralany anaty fiara. Eny ary ao fa miresaka vao maraina amin'ny dokotera sika. Ay ve izany ny zava-nisy taty? Mba tsy nampoiziko mihitsy izany voalazany be izany. Indrindra ity lazainao ry Bera fa miahiahy any dada Paul tamin'ilay fanafiana niseho tato amintsika ianao. Ka na izaho azy ane mba gaga amin'izany ndraika izy e. Dia izay aloha ny zava-nisy hitako sieniko e. Arono ary Bera. Mihaino anao ary Sylvia? Mba nanahoana nefa raha niresaka mikasika an'ilay atao hoe ngazara. Eny tokoa. Ary dia tsy avy nahita azy mihitsy hatramin'ny rainy resaka ny fanaovantsika farany tato rainy. Zany io, ary tamin'izao navoan'ny dady izao. Ny ona rehetra re dia namonjy tainy aby fa ngazara dia tena sahitako. Nefa dia iny dada Paul tsy nahasaraka antsika roa lahy iny hatramin'ny navoatany an-tanimbary ka hatramin'izao tsika no dia hatramin'izao. Fa ny fihetsika toy ireny kosa aloha dokotera mety hoe ho fanafenana ny ratsy nataony Na dia izany kosa aza kia, ohatrany tsy mino an'izany mihitsy ny saiko hoe dada Paul ny havitan'izany. Mbadiny io tsara ane reny resaka rehetra ny fanaovantsika tamin'ireny e. Tena misy hevitra mbady izao e. Fa mila mandinitra tsara aloha tsika vao mamoaka fitenenana. Efa nilazaiko an'izany ihany Serbera sao hanimba zavatra betsaka. Eny e, eo ihany izany fa aloloha avadika ny resaka. Maninona moa raha mandeha mba mijery ny tanimbary izay Sylvia dia Ibera ny miandry any dada eto? Ay, tsy mety izany. Fa maninona ry Bera? Tsa mety amiko izany Sylvia. Ay ro alalanareo roa izay zavatra mety voaseho any indray. Tena tsa mety ka. Marina izany teny be izany e. Tsaratsara kokoa aza aleo avy misakafo atoandro nareo dia miaraka any nareo telo mianadahy. Dia iza nefa no namany dada eto? Tsy misy aninay eto e. Sady arato eo fa tsy dia manahintsony. Indray ary koa. Aleo izay izany no atao dia inona nefa aloha izany no zava-misy ao an-dakozia ao ry Bera?
Sady misy inonareo fa jereo ao a. Ka inona nefa ny loka mba azoazony dady? Ka zavatra tsy dia tokony hiteraka fiakaran'ny tosi-dra aloha izao no tokony hohaniny a. Ohatra hoe trondro na anamaitso. Izay trondro izay ngamba no hitako fa mety ka maninona ary bera raha ohatra ka mba mandeha mamintana vetivety ataon'ny dadaloaka dia izay Sylvia ikarakara izay ho ataontsika telo miana-daloaka. Tsy maninona fa mety izay. Ary aty ve tsy hitondrana salady? Zany veribera dia mbola ho an'ny tany indray a. Mahazava be izany. Ao ary fa lasa aho e. So adiny ny voasary makirana anaovana azy a. Ie. Tena mahavarina sy tsy mampino ahy mihitsy ny resaka bera teo indry dada. Dia izany anefa ny voalazany. Nefa ve dada tsy hoe i dada Paul ny tonga namonjy azy taty? Ka izay mihitsy ny anaka ny tena mahagaga e. Mety efa nikorotana be ihany koa ny sainy dia tsy nahazo hevitra izy. Na izany aza kiry Sylvia. Maninona no i dada Paul no ahahiny? So mba misy ambadika kosa ary aloha ilay resaka tandry dada. Tsy azoko ny tiana ho lazaina anaka. Ka ahoana tokoa moa izany dada Paul nanery antsika amin'ny hanofanan'ny tany fa tsy nanaiky ny hamarotana azy taminy. Na za koa aloha mba gaga tamin'ireny a. Fa izany hoe moa nila voly sika tamin'ireny. Ny tany izany mbola mijanona ho anareo ihany dia zaiko. Hatramin'izao aloha ry Zovavy dia tsy mety mihitsy ny saiko fa izy no nahavitandreny tamintsika. Na ireny fikarakarany antsika ireny aza ve dia hinoana an'izany e? Eny e, marina tokoa izany. Saingy tsy zarany aza ve dada maty tany mba azahoany tany? Mbola misy zavatra hafa mihitsy aloha ao ambadika izao e. Fa inona ny zavatra hafa mety tsarotsaroany vavan'ny dada ho karakarainay aloha? So dia anaovana kafe? Efa somary nisotro maraina ihany fa nanaovany bera teo fa ohatrany mbola misy dite soja zay ao dia aleo ary izay no atao e. Eny ary ao fa vetivety ihany izay. Ahoana litiry le bera? Tena vita lamy hitsy ny namadika tamin'ny fifampitokisasika. Ny amin'inona moa izay ngazara fa tsy azoko a. Dia efa resaka vita zao ve moa le sovidiko ny tany dia sy ahateo indray avatsy an'laisany ho an'Jahy Paul fotsiny. Tena tsy azoko e. Ady varotra tsaraikitra rey ngazara aza atao andrava fihavanana. Elary mieritreritra an'izay aloha fa reha kosa tena lazako marina amin'lahy Njahy bera fa tena nalahelo aho a. Ko anao tsinona miveraverako sady angamba ny vidiny dada Paul ny tany. Aza mitapitapy lesy a. Every lafa tsy hitako angahy ny vola be naterinareo teny amin'ny tiavo iny. Sany vidiny izany ho ny tany fanofanany fotsiny. Ha, izany vely ty? Na dia toy izao aza nery ngazara ny fiainantsika dia vao mba misy olona vanina sy manao ny marina ihany eto be ravina. Dada Paul ve izany ny tian-Njahy lazana amin'izay? Izy indrindra. Fa mitapina ravin-joavy ve sa misesy ny atain'omby ny maso sy ny sofin-Njahy ny tsanahalala fa Njahy Paul ho nanirakonina hanafika teny amin'Njahy? Izany ve amin'Njahy dia mba olom-bagnona sy olona manao ny marina? Fa inona koa ro ahafantarany ngazara izany? Tena pirofana izao fa izy ro nanirakonina nanafika ahy teny. Tosa mahateny mihitsy Njahy. Aza mba mora mbakaina ihany ho aho. Nefa dia milaza ho mahiratra sy zao hoe aleo handefa velomy Njahy. Andraso ndraika moloa ngazara. Henoko aby lesy ny zavatra nitranga teto na dia sa teto aho a. Fa ahono aho? Anao tokoa kay taia tamin'iny andro iny fa samba nahitanao aho a. Nisy dia nalehako tainy vato misangana. Tany aho dia efa naheno ny fanafihina ny sehy teny amin'Njahy io. Tena marina izany ngazara. Fa hono aho dia inona izany ro mba tolo-kevitra azonao menanay? Ay sy angaha Njahy berako. Ohatra hitako tonga ao any izy rovavy zanaky dokotera iny. Maninona re rainona nahita fianarana rainy ro angalany Njahy hevitra fa tsangaitsy ambala ohatrany tony. Dia izay vary mba teninao ngazara e? Kotoko Njahy andro ny teny an'izay tagnamiko. Sa hadino sahady va? Eny ary fa sa maninona re izay ro hitanao fa mety. Mantiana koa mandeha any fa mahakamo ahy eo fotsiny. Vao aya rery ho ahazo anareo ry Njahy bera. Zay ro izy rehefa mivaditra amin'ny fitokisana agnamiko. Lasa hafa eo Njahy sy ny rediredin-Njahy koa.
Tena hafahafa ny faratenin'ny Ngiahazara teo iny a. Mbola hay ho ny hahazo anareo. Inona rero tiany havohitra amin'izany teniny izany e? Ary ny mahagaga dia tsy hambana sy ny resaka mihitsy ny momba ny dokotera. Tena manomboka mihamaloto sy mihamaimbo mihitsy eto Beravina eto raha tsy hita izay nanao ny fanafiany. Inona ny mahalasa saina Ngiabe reo e? Lelika, tonga koa libe-tsara vela sy rasy ty. Tena lasa halako maizina misy ty tatapoly ty. De varene tokoa Ngiabe zao. Savarena fa henoko ny teninao. Ohatran'ny lasa mahasositra ny fiarahamonina eto Beravina eto ry tatapoly a. Fa hono ary Bera, inona no mahatonga Ngia hiteny an'izany? Ohatrany mifampiatsara vela sy fosiny teo. Ndao mihitsy aloha hipetraketra an-talaketo tsika sy Ngia fa tsa mahazava amiko ntsany zany. Zany e, zany lazaiko anao zany. Niatsara vela ty hiaby ny onona. Fa maninona? Ireny izao hitanao ny zavatra nahazo an'ny dokotera. Ia hoanao ry mba tonga na manganay ny manodidina aty. Raha ny fanafiana tao aminay ireny dia ny onona maniraka ny mpanafika ary mody mba manampy tamby mikarakara. Zany e. Fa ela aby re lety zany Ngiabera. Tena manomboka tsy ho azoko tokoa dia izay moa izy ry tatapoly a. Fa hono ary Ngiabera, fa angaha moa letsy efa enonareo sisinona nierika ny zalana nafika tao aminareo reny. Toko dia voalazany zalahy tao reo tatapoly ny agnaran'ny onona naniraka azy rehefa nahita ny volany tadiavina izy. Dia iza tokoa lesy ry Bera? Sa vao zao angamba tatapoly ro ilazana azy so samy tombonako vao mainka hanahirana eto amin'ny fiarahamonina. Marina tokoa aloha zany e. Fa mba nanakory zay aloha i dokotera ao? Efa mba manomboka miatsara izy sady efa ao raha teo koa ny zanany. Dia le mpiara-miasa amin'iny koa tonga ao. Dokotera koa moa zany le zanan'io? Le anankiray namany iny ro ohatra dokotera fa ny zanako dokotera ohatra zany ady misy boletera zany sa. Ino rery Ngiabera ny dikan'izay? Ohatra sady haiko loatra mareny ny teny azy tatapoly fa izy aloha misy titeratera zay. Mba tsy mazava amiko loatra zany ry Bera. Izay magnaraka iny re lazako anao tatapoly fa ohatra sa zay aloha ry tena izy fa izay aloha homanao kory zany ianao io? Saika vao andalo amangeny azy ao fa ahoana? Ohatrany vao matory izy ao ro ny lozako. Mola izanany vavy koa somaro sarotiny amin'ny fahasalamany indray. Maromaro ihany manko izay olona saika hamangy izay fa tsy navelan'io faziny izy koa. Eny ako, fa avy aloha iverina dia mampamangy any ary. Eny ary tatapoly. Tena sasara koa ny hampandrosoana ny olona toy-tony any an-drano any koa. Tena ho lazako azy telo mianaka mihitsy izao vaovao nambaran'ny Ngiahazara izao ilay vao tonga any an-drano any Dia zay rero zava-misy Ngiahy Président. Koa mety ve zany rehe mitondra onona visivisegny tsika hamangy azy fa mahamanyatra? Ny hamangy azy aloha sady olana ary Ngiahazara fa inona rery mampisalasalanao Président? Fa ity vaovao mahakasika Ngiahy Polityry tena mahavariana ahy. Inona re Président ry mahavariana anao amin'izany? Ka tsy mitombona anie zany resaka izany e. Niary toro taty amiko Ngiahy Poly iny alina iny ary le Bera no niantso azy tamin'ny telefôna. Inona re Président ry mahahafa an'izany? Eritreretinao tsara ary a. Taty amiko izy a. Ary nahitany zany aby zalahy ny andro faty taty. Ary dia mbola izy koa ary nitondra ny zalahy ireo nanavitra le Bera tagny. Dia inona ny voalazana azy ho? Mba hay ary agnareo zany. Mba Président ny fokotany ihany dia sahadinika an'izany tena oatra mahagaga koa. Dadapoly mody miary tory aty aminao fa ny bandy mpiaraka agnaminy a mpitsaramanadiny ro lasa nanafika taigny. Efa vao petraka ny tetika rehefa miasa le Bera dia izy ro mody magnavitra azy. Sa vita Ngiahy Poly zany. Aza fatra-panenjika olona toy izao ianao ry Ngiahazara. Andao ary fa ho hitanao ihany marina. Ny olona rehetra zao efa milaza ary vogninahanao taratasy hitory azy aty aminao.
ahoana tsara hoa zay re efa manao fagnangona sy ny agno zao ny onona ary aza adinonao fa nahatongavan'ilay zanaky dokotera tatyane ka hivaritra ny taniny sy ny ombony fa ngava re de tsahenona ho voaroka tamin'ny asany izy noho ny fagnodikodinana volam-panjakana tsa vitan'izay fa tsy maintsy nameriny io vola io izy resa te hidratra tena aza mba miteniteny foagna anao ngiazara tena anao mihitsy président mila mandigny taigna tena tara loatra anao agnay vahoaka indray ry maharaka vaovao alohanao tena marina zany ko toko saika ny jiatra dokotera fenitra rehetsa nivaritra ny taniny taty toko zay le nilazako anao ho aro efa saika hividiny tany nefa moa ny songisongona ny jahapoly igny indray de mba fantatra moa fa tsy anyvidindray any ho ny tany fa nahofany ko ia moa zany no nilazan'izao tamin'ngiasy aria henoy fotsiny aho aloha telo tapitrisa ny nahasahiko ny vidiny nefa nofainjahapoly ho tapitrisa mandritra ny 20 taona zany ve aminao président sabotasy sa voatery zay eritreretingahy any marina de vo tsa vitan'izay re njaha président voanagnako vola ray tapitrisa ny jahapoly igny ity ny taratasy jereo tia toroko anao ty zareo sara io ray tapitrisa io koa ny daty nolazany fa hameragny anazy mazavy zao fa mody nofainy tany de sy ateo izy niarana maritra ny omby tamin'ny lehibery dia agnao koa ny mahafantatra fa izy mianaka niarana anao taratasy fivarotam-panagnana taty aminao igny indray aloha de tena marina igny eritreretinao sara koa président henoko fa ho vola fito hesy roa tapitrisa ho ro nahalafosana an'ireo omby telo namidy reo ary de vo izy mianaka rery ihany ko ro nahafantatra ny fisin'ny vola io ka io re ohatra ny olona rehetra mifagnampy ihany io ngiazara tena mba miangavy anao président alefasy lavidavitra ny fisainanao araky ny voalazako taminao teo de anagnako vola ray tapitrisa njahapoly arak'izay de tsy maintsy mitady io volako io izy de mety ity vola vidinomby ty zany ro nataony takaliny faharoa koa aya moa ro ahafantarasika re ohatra ka mety tsy ombakomban'izy ro lahy mianaka raigny fanafihina raigny mba hizarana ny vidiny omby ka inona ry zany tena tiangaho lazana amiko fa maika aho andao ary moa zany tsika hamangy agny amin'ny dokotera zay no tiako ahatongavana tena tsa mety raha zao tsika ny mandeha agny fa nahoana indray re président ka vao vetivety teo re izy telo mianadaha nitazako tery ambany tery angamba andeha ho agny be lagnitra igny nizery ny fahavoazana mety ho marina tokoa zay de dokotera rery any zany ro agnaminy ao ka tena tsa mety any ho ahany mamangy azy rery agny fa leo miandry ny fiveragny zareo fa na izany azy aloha mba dinio ihany raha igny resaka nataoko taminao raigny président de CV-na zany tsika vo hamangy azy egny tena mahamagnatra any ho aho aleo rangahy sy pitsy maragna fa tsahaina mety ho ariva raha ny ankizy raigny vo modika io sahy tsy adigniko marina fa inona indray re ngiazara penonao sara ty somary votsitra ny vavan'ny libera sy efa ngay tafahogna anytseo tafa resaka tagnaminy aho fa atao ho voateny dralahy agny ho ny agnaran'le onona niaraka nanafika tamin'igny aliny igny rehefa tsahita aby ny vola zany ve ka iza hony zany ry ngiazara sanetiny laza izy fa vo miandro ho ko ia zany ro tiako ho lazaina aminao eo mody agny tanima re izy efa miresaka agnareo eny ary fa misaotra anao ngiazara inona moa zany ny tokony manaka anahy tsy hamonjy azy telo mianadahy be lanitra sady hamodipotorako raigny resaky ngiazara teo raigny zao ihany ary angaha de hoagny salama vagnareo telo dahy eo salama tompoko fa iza moa izy ribera izy ny président ny fokotany eto amintsika ay manakory ianao président salama tsara aho ka inona ro eto tsy de misy inona président fa de faly mahafantatra anao ka inona ny vaovao de zao zava-misy mitranga ty aminay zao reny mampalahelo tena marina tokoa zany président izy kosa no najoro zanaky dokotera fenitra de tia matin'izay lanankiray ty Sylviany anarany dokotera koa no asany fa
ny any Najoro no admissible tera. Inona hoe Robera? Fa fangano tsa zay va le izy teo ry felo fa izy inona tokoa moa le izy iny? Administrateur Robera. Najoro no anarako hoe zanaka vavy tokany dada ary miasa any an-drenivohitra. Ay ve, tsara zany. Na tafitaka longa kosa zany dokotera. Ka izarery kosa neny zanany sady mbola miana mamindra fa tsy tena mbola arelatra. Dia manakory ary zao dadanao ao zao e? Efa tsy dia manatsoana izy fa misaotra tompoko. Tena mampalahelo mihitsy ty fisehon-javatra tiraka izy a. Ny tena manahira-tsaina azy ao dia ny mieritreritra hoe nahoana ary ty valala ty tsy mety fongana mihitsy. Ny fitondram-panjakana koa ty ohatra ny tsy mandray andraikitra mihitsy fa variana fotsiny ny fanongana ao ambony ao. Ny ahy aloha ny fieritreretako azy ity dia angamba zareo tena mampanatody valala dia rehefa varasa ny andro dia iny indray ro afafiny rehefa avy eo hanimba ny volon'olona. Dia inona nefa ny tiany Bera ho lazaina amin'izany e? Ha, biziny io ko. Mahazo vola ihany zareo avy eo any ambony any rehefa mifendraka ny valala. Taoko se henoana amin'ny radio any dia misy famatsim-bola amina miliara mihitsy ny famonoana n'ity valala ity. Nefa izay valala maty eo ny onany ray aza ry ohatra ho fatin'ny asam-balalako. Hita ho ary Bera, ary tena mandiny zavatra kosa ianao zany a. Ka marina kosa nge zany Sylvia e. Tsy efa ohatrinona zay ny vola lazaina fa hamonoana valala nefa zao ny valala vao mainka amin'ny tombo andro aman'alina. Rakotra azy aby eran'ny Madagasikara. Ye farany teo aza ho toho niakatra tany avoloa hoa. Marina tokoa va zao raprezy? Sa zay avoloa zay amoro fipetrahan'ny président'ny repoblika? Tena igny tokoa rengy avy Bera. Sady nolan'ny valala tao va ny mpivory tao re zay ro izy. Ary tena maharaka vaovao mihitsy ane nareo aty zany e. Na dia tatasy mavolamba toy izao arane zay mademoiselle dia afaka manavaka ny tsara sy ny ratsy e. Indrindra io atao mpitondra ao ambony ao io. Tena marina izany président. Fa inona ny vaovao ankoatr'izay e? Tsy dia misy inona fa nahitanareo telodana andeha nakaty aho dia mba nanaraka avy ao aoriana. Tena mampalahelo ahy mihitsy manko ny fisian'ity andimbalala ty raka izy a. Tena marina ny ianao président. Tsy gaga mihitsy ary hananoina ny fahasalaman'ny dada ny fahitany azy io. Izaho kosa veko tsy nisy azo ny raisina tsony. Sa ve vao misy azo jinjaina ihany reny mitsangatsangany reny ry Bera? Ohatrany defa nisy nanao lasa kalina koa ny izao fahitako azy zao ry Najoro. Nanangona ireo salohim-bary tapaka ve? Angamo hita tsony izy ty anaka fa ny fahoriany sasany aza lasa hafaliana ho an'ny hafa e. Ary ohatrany misy zavatra maromaro mikiropadropaka ne reny anaty tanimbary reny ry Bera e? Asa inona reny? Trondro reny ka. Ka maninona raha andeha alaitsika e? Marina ny anao anaka saingy tsy vitanareo telo mianadahy reny maka andreo e. Marina tokoa zany président. Ary ohatrany tena mbola misy rano tokoa. Tena tsy maintsy mila olona ho namana sika e. Tsy maintsy tantarina koa ny tanimbary vao afaka maka trondro satria tsy maintsy avoaka ny rano. Nefa dia trondro ngeza mihitsy raha zao fahitako azy zao a. Ka raha tsy diso aho toa ohatra napiditra trondro taonareo ny dia Bera. Karazana trondro samy hafa isaky ny tanimbary no. Tsy aleo hoe miverina amin'izay aloha sika fa efa mihariva ny andro. Tsy pisy maranya koa sika maka azy ety. Ndao ary. Fa izao any atony namonjeko anareo telo mianadahy ety e. Eny président. Mba hampiomana anareo anay fa ho avy hamangy izahay solotena pokon'olona vitsivitsy raha pitso. Raha tsy hanovan'ny fandaharam-potoana anareo. Raha mba mety ary moa nga président dia mba maraindraina ihany fa araky ny voalaza teo dia vao mba haka ny trondro ety agnaiko. Eny ary alohan'ny amin'ny valo angamba mety ve sa ahoana? Mety zay fa dia efa misaotra sahady tompoko. Toko miara-mody zany sika fa vao mba misy zavatra tiako antaniana ny Bera mako. Mikasika n'inona nga zay président? Andao moa zany fa sady mandeha tsika no miresaka. Sa dia inona sady fa mikasika andragny raha ny sehitra ety aminareo rany. Aleo ary angamba naisy Sylvia tonga dia andeha loloha dia nareo mianaka manaraka fary e? Andao ary. Imbravisani tungutra
Fa hatay hariva regny ao zany ndra président. Araka ny lazako taminao iny moa zany ndra zara dia nijery azy telo mianadahy tagny be lanitra sady nampiomagna azy fa hamangy azy agny sy episy maragna. Kay ve? Fa inona ho avy ty taratasy aminao ty? Ka niela fiemboka re ho mailamba moa ny marina mitavozavoza mety ho resy lainga tsara lahitra. Ty le taratasy nataony fokon'olona mitsiasitra an'ilay fanafihana ny sehotainy amin'jahy be raha. Ay ve? Sao dia mba mainka loatra re zany ndra zara. Dia io moa zany no lazainareo fa nanao an'iny fanafihany. Hoatray, ia moa fa injahy Paoly? Tena sa mety zao ataonareo zao ry ndra zara. Hosombana amina zavatra tsy voapirofo ve ny fiarahamonina e? Dresy re mila pirofo ao dia agnotanio aho libera. Izy ro nilazan'izay taminay dia samy miala amin'jahy Paoly hoy izy. Tena lozy ty a. Nefa tamin'ny resaka ny fanaovana ireo lahy teo dia nanamarina izy fa ndjahy Paoly ny voalazany zalahy tao. Fa inona re ro nampanginanao président? Aza mba mianatranatry ny miaro ny olon-drasy ianao fa ataonay mifafa miaraka agnaminy a. Sa agnao koa zany niaraka ny sinombakomba taminy? Le ty e. Rehefa ho lasa gaiky le lahy mitenena. Ny raitra dia igny nomenay anao iny ny taratasy. Ny raitra oferinay ny amin'ny bentanana Sepiso. Dia ny raitra homenay ny mpitandro ny filaminana. Dia zay re président dia mialatsiny sahady aho fa mety sa ho afaka ho eny amin'ny famangina ataontsika Sepiso eny amin'ny dokotera fa hagnatitra vao maraina an'ireto taratasy reto any miarina varatra. Tena ny hangala baraka aho misy zany tena taonao ndra zara. Efa nampiomana ny zareo any aho. Sa maika zany e. Ny raha-panjakana loro vitaina tsy efa mangina azy atao magnaraka e. Eny ary fa vao raiko ty. Fa mialohan'izany aloha ndra président dia asosony reto taratasy reto. Amin'izay fantatra ho nandalo tato aminao sady akatoavinao. Tena hanahirana ahy mihitsy izy ty ndra zara. Tsa misy manahirana zany io e. Soniavinao fotsiny dia apy. Andao ary aloha zany tsika androsany andragno. Tena marina fa hanahirana ahy mihitsy ty ry ndra zara marina nefa. Inona ry mampitetatetanao amin'izany? Inona fa niasanao amin'ny maha-présidentanao fotsiny ro atao dia apy e. Andao ary moa. Ay président, mandrosoa ianao tompoko. Ie, tena handroso tokoa moa zanyko. Ary maninona ny ianao rery sady amin'izay tena vao maraina be? Tena mialatsiny aho rakala kely. Asa na ho resaka hataontsika mianaka rery ty na hiarahantsika amin'ny rainao. Fa resaka inona nefa nohatry ny hafahafa be ianao président a? Mikasika le fanafihana tetỳ aminareo igny re, tamin'ny herinandro igny. Fa hita ve ny nanao azy e? Ka tena zay mihitsy zao ny manahirana. Nanao an'ity taratasy ty manko ireo olona maromaro. Izay laza fa ndjahy Paoly hono naniraka ireo olona nanafika tetỳ aminareo. Ary zay. Alefaso koa ny sasany e. Apetraha daholo fa raha tsy zany a dia tsy miala eto tsika na isy olevina azy eto. Ary seto tsy mametraka e. Malaky le tsy zany a fa inona ty ataony sety? Malaky le tsy zany fa tsy nareo no andaninandro eto a. Hanao ihany moa letsika. Zao no antony. Eno tsara ty. Misy tena mamaty tsika miaraka reto. Ary misy namandreo dalo enjehana tsy mety ho azy reo mihitsy amintsika. Ka mba tsy ahasarotratra zalahy dia aleo avy hatrany dia mitsotra. Fa nahoana tsy miala eto tsika raha tsy vitsy izay atao eto. Ka tsy misy an'izany eo raha Serge. Efa reo daholo ny telefona dia jereo e. Asa fijereny zalahy le tsy rato ny appel farany voaka siniditra amin'ireo telefoninareo a. Okey, aleo mihitsy nijerevako azy. Tena miaramila efa zatrady mariny ty setry ty a. Tsy misy e. Efa tamin'ny malinantsika ny sakafo atoandro iny daholo. Sady niantso daholo ry zalahy. Tena misy bandigaiky misy reto a. Ahoana ny impossible an'izany? Misy manana telefonina double reto. Dia ny iray zany mpisy spesialina fampiasan-dralahy amin'ireny dalo reny. Tsy maintsy voatery hisavany reto ihany a. Fa inona ary mahalasa saina ny setry zany? Sergent, eny moa kapiteny? mandeha ny fotoana. Eny tompoko. Zao le tsy zalahy. Mandalofa hoe taony loketo tsirairay daholo nareo. Malaky letsy a. Malakilaky elisany ary tandremy misy manao fietsika tsy voatandrony eo fa avy de tavela ambany daholo ny vavavasy. Tena mialatsiny le tsiry zany a. Fa tsy maintsy manao an'izao aloha zay. Tena misy mamaty sika. Andraso hoe letsy. Mivirena kely hoe lality zany vetivety.
Tena voatsapalery le aza. Ao hoe atao amin'ny ary misy telefônina vibra le ato zany de. Zany ve? Tandremo ny tanana medaladala mitidika de tahateo fa avy de vitaiko a. Ao ray savy. Raisy ny telefônina de valio zany olona miresaka amse zany e. Le lika tapaka izy teo. Bibeo le tsy aingana hiato an'laiza. Ary raha vao miteny izy de ataovy may libre raha mieno eo. Io fa miantso. Tandremo manova viteny eo fa vitaina eto ela. Allô? Aiza nareo zany sefa? Efa tafiditra ny tanàna ve? Efa tafiditra. De ahoana sefa? Tsy misy dikan'ireo olo reo na ho fatinareo daholo aza fa fivatananay fotsiny reo e. De manao na mpironareo manaraka? Tapaho am'izay. Mazava fa ty bany ty misy ny mpamadika mon kapitaine. Tena miaramila ratsy ela. Ay seny miatsy. Homme de tâche nationale mon capitaine. Ka mendrika an'la koa zany no faty e. Efa be zay olona matilisany Tia mon kapitaine. Tsy anjaratsika mamono azy. Miaramila mitovy amintsika ihany izy tompoko. Esolo tena amin'ny fotsiny angamba ny basiny e. De Ny basina ampiasany no aleo entiny. Tena tsy janony eto re zahay tompoko. Miangavy indrindra re zahay mba avelao mba hiaraka aminareo. Ka mbola lavitra ny ray aman-dreny ny dianay e. Arahanay re, marine. Vonondreniny zahay raha tafaverina eto indray izy e. Ifonana re tompoko. Maninona tokoa moa raha entina miaraka amintsika izy mon capitaine. Miantso renfort tsika itsena azy ireo amin'ny camion. Sady atsy ambony atsy ane misy lalana mahazo any amin'ny arabe. De atao hoana zany reo tranonareo sy ny fanananareo reo. Indrindra reto fianakaviana voatifitra reto. Alevinay vetivety re izy reo tompoko de aleo zay araka aminareo. Mon capitaine. Sergent. Tsy maintsy miretardeny ty. Miantso heliko sika hanampy amin'ny fitsirena manodidina sao misy fanafiana tampo. Eny ary, ekeko ny sosokevitra sergent. Ka zao ary. Alamino aingana izay mbola alaminareo. De mialatsiny ihany koa zahay amin'ireo afatsika voatifitra ireo. Karakarao zao izay toerana ametrahana azy. De raha ampitsy vao maraintsika miala eto. Misaotra indrindra nareo re tompoko. Ny sasany angamba monomby anankiray ho ataotsika sakafo fa hita hovizana mihitsy nareo zany. Sao mbola be kisikisiny zany dada. Tsy misy dikany aminay ny mamonomby sy mitsarakarany zany re tompoko. Tsy maninona ary fa malakilaky nareo e. Sergent Eny mon capitaine. Efa miomany indray zany fa hihinana omby ala sika androany a. Toy zao zany ane le fiteny mon capitaine la hoe inona anao zay omby maty any fa any eny e. De ny alan'ity tanàna ty tokoa zay ny maraina ny andro voatery ny janonanay tsy vidiny teto io. Midorana daholo reo trano zay nataondreo dahalo fivatanana. Olona njato no niaraka taminay. Ao ny miroka ny ombiny, ny sasany mivimbina zay azo ny vimbinina. Ny hafa mitrotro reo zaza tsy mbola fa mandeha. Tsy maintsy nanaiky zao fangatany-polony zao zahay rehefa natao ny fandinina satria iza tokoa ary moa no nandianana havotana sy hoarovana tia atsimo aty. Ka nandaozana amin'ny fianakaviana nahazatra tao andrenivohitra tao. Nandaozana andreo olo-tiana raha tsy reto vahoaka sahirana sy nanaiky ny geza nahazo atsy vidiny reto. Hita mampalahelo izy reto raha ny fijery azy. Mitopesaky ny avizanana sy ny hanoanana. Rehefa lasa lavidavitra de mijanona indray aloha. Ireo vehivavy efa somary zokonjokony sy ireo mbola ankizy ary ireo mitrotro no nalefa tamin'ile camion tafika. Ny sisa kosa niaraka taminay. Nanasarotra ny asanay zany, nefa tsy afa-miala zay satria malagasy manana zoarovana izy ireo. Tsy fidiny azy ireo reny natao reny satria voafatotry ny herindreo dahalo izy ireo, ary mazava fa fato ny takalony raha toka mikasa ny andana amaly mibaiko nasainy natao izy ireo. Any heriny de naleo ny aritra ny dia tongotra roso sy 3 andro niaraka taminay. Teny amin'ireny toerana rehetra no lalovanay ireny. De saika lasa tanàna maty sy tanàna foana avokoa no hitanay. Trano maisy rava sisa no tazana mijoro. Tandindro nandalovan'ny dahalo reny. Re toerana voalaza fa kijanan'omby de foana daholo reny omby reny. Tsy hita intsony reo omby maro miisan-jato sy anarivony raha mihazo ny lalana makany faratofaina ianao.
lasa ny dahalo navalindreo ray aman-dreny tafaraka taminay raha nanontaniana izy ireo fa raindro mipetraka ho azy ireo nefa ny hoe alefa makay zareo omby ireo ary olona avy izy ireo dahalo manapitra sy mangalatra ny ombony zareo na za manoratra nyty tantara ty aza dia mametraka ihany koa baraindro izany rehetrarehetra izany tonga tany Betroka ihany izay sy ireo olona mitombo andalana niaraka taminay fen'olona sahirana sy mivezivezy ny tanàna amin'ny Betroka voatery tsy maintsy nanao fandaminana ireo tompon'andraikitra izany nakely herinandro nanao izany fandaminana zany ihany koa zay andiana maramila hafa indray no nalefa hanohy ny fampandritany fa izay 70 mirahalahy somary mba nasena niala sasatra kely indray hony notazonina nalaina mbava ilay namanay anankiray izay nifandray teno tamin'ireo dahalo ary dia izy no namoaka ny tsy ambaratelon'reto olona karony reto nahita vokatra tsara foana zay taorinan'izany maro ireo voasambotra tsy nanaiky moran'izany fisamboran'izany anefa zareo fa nanotra tamin'ny faran'izay zakany lasa ny 5 volana nanomboka ny lamina sy niverina tamin'ny laona ny fandripahalemana taty Betroka sy ny manodidina nilaza taminay ihany koa ireo mpitarika fa fihodinana farany no tsy maintsy atao ary ilay toerana izay voalaza fa iren'ilay tena dahalo lehibe no hotafiana nizara roa ny ekipanay tamin'izay amin'ity fanafiana farany ity voalaza fa maro eto mpiambina n'ity lehibe zareo ity sady ary fitaovana raha teo izy teto dia tsy hita faradalany intsony zay sy rado no averin'ireo mpitarika anay mantsy fa tokony ho zaraina ny traika fananananay roalahy nalahelo araka izany kapiteny Avisoa izay hany vehivavy tamin'ity fampandritany mahetrivaka ity tsy nety nijanona tao Betroka izy fa nanaraka anay hatramin'ny farany mitomban-dahy izy ary manana korazy amin'ny asa taony tsy dia nametraka loatra ny autorité izy fa nakahevitra taminay sady foana tamin'ireny ady sarotra nandehananay ireny tsy nahagaga raha tafity tamin'ireo izay teny mianadahy ny arivan'io andro andehananay farany amin'ny opération taonay io dia nifanao fotoana izay teny mianadahy ka mba niarany sotrosotro teo amin'ny toerana anankiray elaela zany sergent tsy efa manimanina ny an-tana any ve na manina za moa mon kapitaine ho afaka ho aizy mbola hiaritra ty ady farany ity dia ahoana ny fahatokisan'ny seteny somary efa nahazatra ihany aloha ny fiarahan-tseteny mianadahy any ka to nety foana izay nataontsika midika ve zany fa sarotra ho anao ty farany ity ny sarotra mon kapitaine mety ho sarotra to mba miaramila voatokany reto iaraka amiko reto fa ny saiko mihitsy no mitady tsy ho voafehiko indrindra ny fiarahantsika serado nefa na izany aza mino aho fa afaka hisedran'izany se raiso ny tanako sergent vitanao io mahatoky anao a misaotra indrindra mon kapitaine ary maninona no mirotsaka ny ranomasinao sergent ino a fa misy zavatra mampanahy an'se ve sa tsy haiko lesy rato to malahelo azy telo mianaka izany a hatramin'ny alina dia ohatra ny mahita ny mama amin'ny resaka amiko izy Saoly mandoalika eo poty ilay sarivongana maso mareo an-tranonay kotsan-dranomaso no ohatran'ny mivavaka ho aho ilisin'ilay olo tiako to hitako manjenjeny izany foana efa manana loatra azy ireo se dia mivadika ho nofy marina mihitsy izany somary asioma fanakely aloha raha tena tsy zakanao sergent misaotra mon kapitaine tsy aleo hisaraka amin'izay aloha isika mba hiantsoany zareo mantsy aho avy dia mandehana ary se fa tratrako any an-trano mandram-piona ianao mon kapitaine dia miona ihany rehefa tafaverina miaramila mahafisady mahay ianao sergent manana finoana fa tafaverina ianao eny ary tompoko ohatry ny malahelo anie izany zanako izany efa mananareo teny mianaka loatra ary mama
hatramin'ny alina dia toa mahitanao miresaka sy makahiry azy zany foana. Mahitanareo Saoly mandohalika mivavaka ho ahy eo ampototr'ilay sarivongany Masomaria. Tsy haiko izany ary mama fa lasa malaelanareo foana tato ato hoe tsy voatanako fa mirotsaka foana ny ranomasoko na izao miresaka aminao izao azy. Mitady ho reraka anie izany fananao izany any. Manokana fotoana kely alohan'ny andehananao rapito mba mivavaka sy manakina amin'Andriamanitra izao dianao farany hatrehanao izao e. Endry mama, hivavaka tokoa mba omeo aho hoe Saoly. Tia hono Saoly a? Allô Zoky. Kely kosa angamo sisa dia ho avy e? Ena kely Saoly kely zany koa. Efa mba mananga andry. Ohatry ny adala koa izany setra. Izany indray ve ianao ka mbola ho an'ny taniny? Ay ve, mivavaro any Zoky fa ato farany no hatreny. Eny tsara ve zao ianao sa sody manadala ny mamao? Endry be ary tiako. Dia izao jereo ny carte sésame makao amin'ny piso dossier dia alefako any aminao ny kody dia maka vola raha ohatra mbola tsy nandray voly mamy. Dia atao ohatrinona? Izay ilainareo mianaka. Dia mba natero 200,000 rial izy Ieny ary. Vita izany izao ny dianareo farany izao dia mody amin'izay ve setra? Eny tsy ely tsony dia hiaraka amin'ny faly sy mikorana indray tsika telo mianaka. Izay ary fa velomy Saoly endre tsara izany zandriko izany mandraveriko. Eny ary dia mandrapeo ny Zoky. Io fa omeko amin'ny mama ianao Izay ary fa mirary soanao izay mianaka anaka. Eny ary velomy mama. Rehefa taverin-dray miantso e. Aleo aloha hiantso kely any lisy aho e. Allô? Manahoana ny malalako? Zao mbola salama tsara zao ary lisy Tsara izany. Dia inona ary ny vaovao e? Andeha hanao opération farany izay rapitso e. Izany hoe rehefa vita izay dia mody nareo? Izay indrindra. Fa tsy miaraka izay sy rato fa lasa voatery ny zara roa maty zahay e. Dia ahoana izany? Ka izay ny fandaminany lehibe dia tsy afaka manotrako. Nefa mba misy namanao ihany ireo miaramila miaraka aminao? Betsaka no fakafantatra izay ka. Fa zaho aly tsy oatra lasa malahelo an'lahy zany e. Na za koa aza anie mba manana fa tsy afa manoatra. Ao kifa kely sisa dia miona indray isika dia miaraka foana rehefa tonga ela. Zany Sady zany efa nahita asy. Ay, tsara kosa zany dia aiza? Ao amin'ny Banque Mauricienne eo Atsara lalàna. Zany dia mety hitan'ny Maurice zany ianao. Tsy voatery. Fa rehefa tonga ianao ka mahazo mandeha any dia miaraka isika. Tany Mantsiany ihany nanao stage. Ay. Dia nanatrika ny soutenance-ako le DG-ndry zareo. Afa-po tamin'ny nanaovako ny présentation ny mémoire-ako izy dia niraisin'ny asa avy hatrany manao charge clientèle. Tsara zany izay ary aloha fa efa somary alina ny andro. Tsy nety raha tsy mba niantso anao. Anainga vao maraina mantsy izay dia mirary soanao lisy Eny ankiseria, bisous. Mivavaka ao anao dia azadiny fa miandry an'la foana. Eny ary mandra-pio lisy Mandra-pio. Yo. Zao manaraky rimoron-drano ry sika dia mihodina ambadika eo avoana kely io. Fatany voatonga sika dia avy dia mahatazana le toerana firen'ny zalahy. Tena tsy mety izany lalatsy izany moa letina. Fa ahoana? Latsaka ambany loatra sika raha ohatra ka manaraka ny moron-drano iny. No mety angamba dia miverina ka mihodina sy ambadika. Mahazo ambony sika amin'izay sady mba tsara toerana to. Tsy ny hevitra ao ny voatery ho marina sy arahana ty anaty sergent. Izany no mibaiko sy mitarika. Mazava? Manaraka sy manatanteraka izany no ataonareo. Nefa dia milaza aminao moa letina fa mandroso ny olontsika ao firainy lampitsika raha io lalaka zorana io no ataotsika. Apokako amin'ity basy ity ny lohaben'se io raha mbola be famaliana eo Ny baiko arahana dia vita. Mandeha ny fotoana. Orairaina sisa. Tsy maintsy tafiditra eo sika araky ny fanarahana tamin'ny ekipan'ny kapiteny Avosoa. Andao fa tsara ke? Manaiky ny baikonao ary atompoko. Nefa dia mbola merina aminao ihany fa raha tsy loatra izany position raitsika izany. Manamorona ny oaly io loatra anie moa letina izany lalantsika izany Anjarako izany fa tsy anse. Andao ary zalahy. Izao vao faty le asa.
ity ilay efa nanindromandry aty raha mba izy mianatra azy miaraka tamiko dia hafa mihitsy mety zavatra nitranga taty na izany aza tsy maintsy mijery izay sitrihana raha sanatrika sendra n'izay lozay seho eto mangina sady latsaka ambany loatra ty toerana misy anay ity feno ala mikitroka nefa ery amin'ilana tsinanany ery reny ranobe kosa no eto andrefana izay misy anay amin'izao fotoana izao tena tafiditra anaty vovy mihitsy zay raha zao fahitako azy zao enga ny Andriamanitra mba tsy andry anay ity mihitsy ry zalahy reny mijanona aloha dia ambany daholo io ary le fanavosa tena fenitity eny ambony andrefana moletina miandry mibaikinao zay tompoko tsy mbola nitifitra aloha makavy afenana aloha ka aiza le fenana aty moletina bozaka sy very daholo ane io ome baiko zay amaly moletina tsy mbola tokony hitifitra aloha tena faminao teny ty marina na inona seho eto na inona hanome baiko andralana ambako reto ireto dahalo maimby raha reto fa mandroso manatona anay etrany fe fidy zalahy fa iza ny manome baiko anareo hitifitra tsy mbola mety zao rehefa ny amona anreto miaramila reto ny tianao atao moletina dia za mihitsy no amonanao amin'ity basiko ity ofinoana ve ny olona na tsy no tsy omenao baiko ka izany manome baiko fa tsy ianao tsy mbola tokony hitifitra mihitsy sika tsy raha rahako zany rehefa anaty atsarta toy izao moletina tsy miandry zay baikonao tsony toezy hitifitra zalahy tsy hitanao fa lasaka kateretsika moletina tena hitako kely mety marina ny an'le zalahy ty tena diso marina zany position raisiko zany sergent fizo nitifitra izay ve vo tonga saina ianao moletina tena tsy araka andreto mihitsy sika tena marobe marina zalahy reo jereo fa manomboka misy ko voko ny namatsika alefe alefaso zany aza mihemitra tena misy mampiasa mitraizy mihitsy zalahy zany andraso jereko tsara aloha io fa tazako aiza ho ampiasako an'ity mitraizy ty zany eto ty dia ty nivasoko ampiasain'ity mandra-pahatapitra anay le izy dia tsy maintsy manolotra hatramy faranerinay koa zay losy ty marina aiza ny raha zao teo zalahy mila rapport tsika eto ty aingany quartier général maingo miaino anay ve nareo quartier général maingo ka miaino ve scorpion maheny mila rapport mainky zay mafy ny fanoeran'ny fahavalo mitady tsy voatosika maheno ve quartier général rato vonjeo le zay vonjeo fa tena ola avalonreto daly reto zay marina ka oneo ny positionareo manoloana indrindra n'ilay vato mandondona be feren'ilay atao hoe remenabily zay eto amoronala eto zay matokisy fa zao ihany zay de hoavy rato raha tara fahatokavany nareo dia tsy hifankahitantsony tsika se tena marina fa inona ny mampitanondrika anao sergent rato teny efa mifanehatra amin'ny zalahy ondry setra miantso fanampiana ry zareo fa matanjaka be ny daly mifanohatra aminy zao dia zao ary dia avrio ainga nareo miaramila tsika tsy dia lavitra eto amin'ny misy antsika mantsy io toeran'io ko voaray mon kapitaine tena tsy maintsy mitsoka mandositra mihitsy lany ny bala taty aminay betsaka ihany ko nefa reo maramila maty na letina Jules azy ty tena voatifitra teo amin'ny feny tapaka tanteraka ny tongony tena mifona aminao sergent diso tamin'ireo namantsika mifona sisa no azonao atao moa letina fa tsoina lehibe teo amin'ny fiarovana ny olontsika reny baiko nomenao reny maty sy lavy daholo ireo namantsika no ianao nefa natoka zany nanaiky niteninao moa letina satria lehibeko ianao izao anefa raha vatao anaty muravity ny section tsika ray manontolo mandehany ianao mandositra sergent eto mandositra miaraka aminao izy ro lahy ireo mba ho mpiaro anao amiko ny basinao iarovako anareo raha mandalo eto ireo dahalo reo tsy moa letina tsy amela amin'ireo mialako reo viravray lambo rereto zany reseto sika dia miara reseto maty dia miara maty eto hoay le aza tena voatifitra eto amin'ny tratany letina mo letina tena maty ty marina tena maty tsy isy anaika an'izao eto memora ty anaty ala ty no zalahy de toezo tifitra tsisy malaika toezo tifitra tenareo ambanireo zalahy mon kapitaine ka tsy tokony andrely sika fa avy de midina manao valala mandroy aizy ireo lance roquette andraso aloha
votazanoko amin'ny maso lavitra sao dia ry zalahy indray ny vo eo. Teny efa ry zalahy dahalo mihitsy ny reny miditry ny aly reny mon kapitaine, sady tena tsy tazako tsia sanatria ve alefaso zalahy ny lance rokety Rado midina aingany nareo fa mbola azo avotana ihany raha zao zava-misy zao malaky ry zalahy toy izy nitifotrareo avy ety ambony fa zay aneny tena nidorandry zareo le ala lozy ty marina tena voadidiny reo namanay ao anaty alabe ao enona re tiandriamanitra oay tena nidorandry zalahy ny ala dia inona re no atao andriamanitro vonjeo reo namatsika setra dia izao tokoa ve le tsy ny farany sy setra miaramile manahirane lasa miadiany sitafadiany velume nanao zay faraherinay zay mba amonjen'ireo miaramila namanay indrindry setra lay sergent mahery fo namako nefa tsy nisy inona azonay natao intsony maisy kila tanteraka ny ala tafiditra tao anatin'ity alabe ty ry setra ary sady narandry zalahy tifotra no nidorandraha teo ny ala ireo dahalo anefa tsy niala lavitra ilay toerana fa mbola niandry teny lavitra teny manohy nitifitra nay foandry zareo nanomboka maizina ny andro tsy maintsy niveriny zay nanao tatitra tany amin'ny quartier général tezitra noho izany ireo lehibe anay ka nandefy ireo fiaramanidina kely roa sy helikoptera roa anenjika ireo dahalo nandavy ireo namanay ireo ny camion telo kosa nitondra nay niverina tany amin'ilay toerana nisy ny fifandonana omaly ariva nanao fikaroana sao mbola misy velona aimbery anefa izany lavenina sy vainafo sisa tsy maty no tazana tao anatin'ity alabe mikitroko ity hita tamin'ireo toerana sasany kosa ny sisa tsy mahay tamin'ireo miaramila namanay nanantena mbola ahitr'ireo namana sisa velona zahay niantsoantso eran'iny ala iny saingy ako no sisa namaly ary aloka sisa nantsoina niverina nitondro ireo taolana sisa tsy mahay nody tany betroko zahay nangina tanteraka ny faritry ny tobo nisy anay ny tanondrika leo lehibe mpitarika na aravana maro ny miaramila indrindra isetra izay nalaza sy fantatra tamin'ny fahaizany taritafika tsy maintsy nampidinina teo amin'ny atsasany ny sainam-pirenena ho marika fa misaona ny fianakaviam-be nitafika sy ny firenena ranomasondehilahy no nameny ny toerana nisy anay tsy nisy nanam-poza ho faharavana lehibe izao zahay rehetra tsy hitako izay orangotona izay aleako rehetra to ahitako ty namako ty avokoa tadidiko lay tenin'ny farany taminay sy hiafisoa hoe misaotra mon kapitaine miaona ihany tsika rehefa tafaverina andray lety ry setra tsy mampino zany setseo zany tsony dia ahoana ihany koa ny fomba ilazako zany amin'izy telo mianaka any Antananarivo any tena tsy vitako zany tsy te ahita ny alahelon'izy ireo aka sergent Rado fantatro fa mavesatra be aminao zao zava-miseho zao nefa miaramila ane sika marina zany mon kapitaine miaramila tokoa sika tsy maintsy manatanteraka ny fiarovana nyity firenetsika ity saingy de tsy maintsy ho marina tokoa ve le tenin'ny setra hoe na maty na velona miaramila sika efa nivonina ho faty ho an'ity tanindrazantsika ity ka mankahery anao sergent azadiny fa tsy ianao rery na isika sy ianao indrindra ireo fianakaviana no mahatsapa an'izao fahabangana be izao fa ny firenena manontolo ekeko zany mon kapitaine nefa ahoana no filazako izao vaovao ratsy izao tena ratsy izao amin'ireo fianakaviana
Efa nandray ny ndraiky ny ministeran'ny folo alin-da aniraka manamboninahitra ilazan'izany amin'ireo fianakaviana mony ainy tsirairay avy izy. Ny anjarantsika dia anotrina ny fotoana fanaovam-beloma sy ho fanomezam-boninahitra azy ireo farany raha pitso maraina alohan'ny iverenantsika ny Antananarivo indray. Satria raha mipitsy ny fotoana iverenantsika. Ie, efa tonga ireo tompon'andraikitra ambony. Efa nanao tatitra tamin'izy ireo ihany koa ny mpitarika taty. Ary mba nanahoana ny vokatra farany tamin'ilay fanenjehan'ireo dahalo nandravandry setra. Araka ny henoko aloha dia napokany zareo ilay lavabaty sy ny toby feren'ny zareo. Voalaza ihany koa fa voatifitra ilay lehiben'ny zareo ka nentin'ireo namany sisa tsy maty nandositra. Tena ohatrany tsy ao mihitsy ny ahazany mon kapitaine. Mariny, tena tsy ho zakako mihitsy n'izao ka. Iverina raha mpitso any Antananarivo dia aiza le tselary setra. Mitsangana dia andeha araka amiko aloha fa tena tsy mety mihitsy ny janonanao rery ato ka. Ry miaramila namana, manjombona tanteraka ny androntsika androany noho ireo namantsika izay lavo tao amin'izao fambandria-tany izao, na ireo izay tratrany ambisikady izay nisy efa-daha, indrindra moa izay navaky fody ireo namantsika ao lavo omaly. Na izany aza, isaorana izy ireo nahavita ny adidy farany ho an'ity tanindrazana ity. Indreto isika, mola vonona noho izay asa tsy vitan'izy ireo, ary mametoky fa hanoha izany hatramin'ny farany. Koa amin'izao fanomezam-boninahitra farany azy ireo izao, ho fanaovantsika veloma azy ireo, ara-miaramila, no hanomezana ireto maro-boninahitra ireto ho azy ireto amin'ny titra postime. Ry miaramila sakaizanay, na dia isaraka eto aza isika androany, dia isaorana nareo rehetra tamin'izay vitanareo an'ny firenena. Maty ho an'ity tanindrazana ity tokoa ianareo, araky ny teny frantsay hoe tomber au sang d'honneur et mort victime à son devoir. Maty teo am-panatotosana ny asanareo nareo, alavy tamin'ny mboninahitra. Koa amin'ny anaran'ny firenentsika dia mametraka ireto laharam-boninahitra ireto anareo zahay, mandriam-piadanana ry namana isany. Ry miaramila namana, omeo voninahitra farany izy ireo. Saoly a? Ahoana ry mama? Jereo kely nge fa misy olo zany? Eny ary, andraso jereko vetivety. Manahoana ianareo tompoko? Iza ny tadiavinareo? Aty ve mademoiselle no misy amin'ny fianakaviany sergent setra? Eny tompoko, za no anabaviny. Ay, miaramila iraky ny lehibenay eo aminareo zahay mademoiselle. Ka ve mamanao zay e? Ao izy tompoko fa inona re no antondianareo e? Tsara ngamba raha asainao mandroso mba eo naminy zay. Saoly a, fa izy zao e? Misy miaramila namany setra mitady atsika mianaka ry mama. Ay, ka saify mandroso ary zareo? Mandroso ary nareo tompoko fa miandry anareo mama. Mipetrapetra ary nareo tompoko. Miainao nareo ary zay. Miala tsiny indrindra ry izy mianaka raha tonga eto aminareo zahay. Faraky ny afatra avy amin'ny Betroka izay voaray tao mistera dia nisy fandonana mafy tamin'ireo dahalo ny zoma teo ka nahalavo ireo miaramilantsika maromaro. Ary nisy tsy hita noho ny famoaizan'ny toerana nisy andry zareo. Anisan'izany ve ny zoko tompoko? Eny ramatokely. Ka tonga eto izahay laza aminareo fa anisan'izany koa i sergent setra. Zanako maro! Mama wa! Mademoiselle, Eo re tompoko. mitony aloha ianao e. Torana ny reniko tsy hitanao ve io mamako torana io e? Andao letsy ry zandry ho entina aingana any amin'ny hopitaly izy. Fa maty ny
mampalahelo izy mianaka nefa Mbakoseho reny tsy maintsy mampahafantatra azy sika. Mbakosehanareo ny tanany fa zahay kosa ny tongony. Ndao zalahy malakilaky. Zoky naninona ny teny loasanao sahady zay? Aizany tany alehanay somamy. Dia tsy hitanao tsony ve zay? Tsy mino an'izany aho. Tsy maty zany ny zoko. Tsy maty ny zoko e. Tsy maty setra. Mbola ho avy izy araka ny teniny taminay mianaka. Mandainginareo. Tsy marina zany e. Mandainginareo. Angana Arsia, mila miantso any am-piasana angany tika, zao dia zao. Andefa miara-mila iambony aty aloha fa mampalahelo manjo azy mianaka reto. Inona rety e? Manahoany setra ary tonga oviny ianao fa manindro ianao taty miteny fa mandinika fotsiny setra zany ety lisy ilay malalanao aviaro roako izany malalako izany fa manindro nefa no morotatra ny maso toy izao ianao ry setra za nge mbola tianao foana fa iza koa ary tia miantso amin'ny andro alina be ty marina tsy efa miroa 10 alina izao ary tena nanonofy an'ny setra teo. Allo? Mademoiselle Lise ve io? Izy indrindra fa iza re tompoko raha tsy madiso? Avy ety amin'ny camp essencer zany setra ihany ka? Ay, efa tonga izao alina izao ngary zareo. Mba omeo ary azafady raha azo atao tompoko. Tsy afaka miresaka aminao izy. Fa raha afaka ianao dia tsara ianao mandalo ety amin'ny camp rapitsy vao maraina. Amin'ny 20 dia miresaka amin'ny lehibenay avy eo. Fa misy inona re tompoko azafady? Ka mandalova fotsiny ianao aloha aty e. Eny ary tompoko. Aleo hoe andramako antsoina izy. Tena mesagerie fa inona ary ny dikan'izao? Misy zavatra mahazo azy mihitsy angambany. Aleo aloha atory dia ho hita eo rapitsy maraina sa ve hiantso azy mianaka? Nefa sao dia manaitra ny zareo fa aleo rapitsy maraina dia ho hita eo Manahoana ianao mademoiselle? Ianao nga le hoe mademoiselle Lise? Eny tompoko. Mandrosoa ary ianao ato birao e. Dia mipetrapetra fa hiantso lehibe anay aho. Fa misy inona no mitanolika sy milatsatra ny maso toy izao ianao? Ary ahy setra rado fa maninona tsy valianao fanontaniako e? Aiza ho ahy setra rado fa nankaiza malalako e? Mademoiselle, mahereza ianao fa maty ve malalako e? Eny mademoiselle, maty tany anady izy. Tia, tsy mino an'izany aho. Aiza fotsiny izy e? Fa nafeninareo aiza izy sa nataonareo aiza? Mahereza re mademoiselle. Rado fa aiza ho ahy setra? Mahereza ianao e. Izao ny lahatra sy anjara voasoratra ho antsika. Tsy mino an'izany aho e, tsy mino aho. Mbola ndresaka tamin'ny telefona izay fa komaly fa iverina izy ka nahoana ny lazainareo fa maty izy. Tia, tsy maty izany ho ahy izy e. Andriamanitra, tena torany ty. Allo iantso malaky. Allo? Andefaso fiara ty amin'ny branche chef de corps zao dia zao fa torany ny fofombady sergent setra. Malaky a. Tena fisehon-javatra mampalahelo mihitsy ty atrehako ty. Sergent raha ty tena verisaina tanteraka. Inona re no ataoko e? Aiza foana ihany koa ary ny fiara hatramin'izao e. Toa mbola tsy tonga ihany. Allo? Aiza foana le tsy ny fiara fa ho faty atao ty olona ty e? Malaky laitsany e.
Aiza indray izany nitondrana an'ity nefa izy mianaka ary mbola jabony eny amin'ny hopitaly daholo. Aleo entina ny any rangahy, any mba mora ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny zareo. De rado atao ahoana izy? Sa terina mody aloha le ry akainy? Izay mety rangahy, aleo lazaina kolonel. Fa hoentina ho aiza tompoko? Io fa mahatsiaro. Nanahoana ianao izay mademoiselle? Fa hoentina ho aiza? Tery mody ahy, tsy ho any amin'ny hopitaly izany aho. Za angamba.